diabète à ma main, diabète à mon insuline, na diabète sucré, insulino-dépendant. Ni solution de fitambarana solité, isan le sing, si tserank, atsunawe solfon. Ramptaina solution go, de man menu smolarité, kalazenawe hypertonique, c'est pizaka solité koko, hypotonique koko, c'est la fit solité. Ari atsunawe isotonique isoro, ramtoufo smolarité. Racine membranceuse perméable, isan le. Tateraka ny solvant fa tsy tateraka ny solité manasaraka solution ro tsy mitovy ny smolarité. Ny pression osmotique dia mitondra ny solvant avy amin'ny toerana hipotonique mahazo ny hypertonique mba hahazo ny équilibre ka tonga azo ro ho isotonique. Ny sarakaty anaty kibo dia karazany atao hoe glande endocrine ka mamokatra tsaranoka any ivelany mitondra ny asa exocrine izay suc pancréatique manampy amin'ny fandevonan-kanina any anatiny mitondra ny asa endocrine amin'ny alalan'ny sela antsoina hoe ilan de langerance mpamokatra hormone izay mitsinjara ho alpha mpamokatra glucagon mitondra glucose na siramamy anaty ra ka mahatonga azy antsoina hoe hormone hyperglycémion avy any amin'ny aty amin'ny alalan'ny atao hoe glycogenolyse. Ny beta kosa dia mamokatra pré-proinsuline mivadika proinsuline avy eo insuline izay singa hafa miasa ka ny insuline dia maka ny glucose anaty raha mahatonga azo antsoina hoe hormone hypoglycémion amonjy ny ozatra ny tavy ny taolana ary ny aty. Ny delta kosa dia mpamokatra somatostatine mametra ny fandevonan-kanina sy ny fiasan'ny insuline ary ny glucagon. Ary farany ny cellule F mpamokatra polypeptide pancréatique izay mametra ny famokarana ranona fero sy ny suc pancréatique. Antsoina hoe diabeta ny fandefasana pipi betsaka miteraka fisotroana rano betsaka lazaina hoe syndrome polyuro polytypsique. Ny diabeta dia mitsinjara ho mamy na sucré izay mpitranga matetika ka raha nafisiana siramamy betsaka anaty pipi izay vokatry ny olona ny fihitsoan'ny siramamy anaty raha na hyperglycémie. Misy koa ny diabeta matsatso na insipida izay raha nafisiana siramamy betsaka anaty pipi izay vokatry ny olona ny fitrohan'ny vatana rano anatin'ny lalan'ny pipi. Ny diabeta mamy dia mety ho type 1 na antsoina koa hoe insulino dépendant vokatry ny olan'ny famokarany sarakaty insuline ary ny type 2 na non insulino dépendant noho ny tsy fandairan'ny insuline na vokarin'ny sarakaty. Horesantsika anio ny diabeta mamy type 1. Izy io dia vokatry ny fahasimbana tsikelikely mahazo ny cellule beta anilo de langerance amin'ny alalan'ny inflammation antsoina hoe insulite ateraky ny fanafehan'ny hery fiarovan'ny vatana na auto-immunité ka rehefa tonga valopolo isan-jato ny fahasimbana dia manomboka misy fambara antsoina hoe carence insulinique symptomatique ka toy izao ny fitrangany: be siramamy loatra anaty raha, miteraka siramamy very betsaka manaraka ny pipi izany. Ny pression osmotique arak'izany dia mitazona rano anaty lalan'ny pipi ka mahatonga ilay olona pipi betsaka. Io karazana fipipizana matetika io dia antsoina hoe polyurie osmotique izay miteraka tsy fampiana rano anatin'ny vatana ka mahatonga ilay olona hosotro rano betsaka ka manao ny atao hoe polydipsie. Raha ny eny amin'ny nofo ny jerena dia tsy ampy glucose ka manome ny glucopénie intracellulaire mahatonga ilay olona honoana lava sy tendan-kanina antsoina hoe polyphagie ary reraka be antsoina hoe asthénie. Teraka ny eo glucogenèse izany hoe famoronan'ny ato glucose avy amin'ny tahirina proteina sy lipida ka entin'ny glucagon anaty raha mahatonga ilay olona amaigri na mahia.
Ny fitambarana ireo no mahamena atao hoe syndrome cardinal du diabète du type 1, izay raha fitinina dia polyurie polydipsie sy polyphagie amaigrissement miampy asthénie. Mampitombo ny fiavian'ny diabète type 1 ny infection virale, ny tarazo nolovaina na avy any amboka, ka mahatonga azy miseho kokoa amin'ny tanora 20 ka hatramin'ny 20 taona. Mety hiteraka hiperglisemia koa ny fiasana saina be, ny fandidiana ary misy karazana fanafody. Inona avy ireo vokatratsy? Misy ny metabolika izay miseho tampoka, izany hoe réaction chimique anatin'ny fatana. Misy ny vasculaire na ny vola lalandra madinika antsoina hoe microangiopathie, na koa lehibe antsoina hoe macroangiopathie. Mety ho voa ny hery fiarovana ka mahazo aina noho ny hamamina ny infection. Misy koa ny diabeta mandritra ny vohoka ka miteraka olana ho any reny sy ny zaza. Toany ahoana ny fandraisana tanana? Miatomboka amin'ny fomba fianara-pahasalamana. Tsy misotro toaka na mihinana siramamy. Manao sakafo intelo isan'andro ihany miampy collation, saingy atao amin'ny lera mitovy. Mandeha tongotra 30 ka hatramin'ny 15 minitra isan'andro mba hamindrana siramamy any amin'ny ozatra. Tandremana ireo manimba lalandra hafa toa ny sigara, ny menaka, ny tosotra ambony sy ny sisa sy ny sisa. Ankoatra ny fomba fianara-pahasalamana dia ilaina koa ny mianatra mijery eran'ny glisemia amin'ny alalan'ny glucomètre ary manana karne isaky ny tsindrona insuline. Mianatra amin'ny tsindrona insuline irery manatona mpitsabo ny diabeta, indrindra rehefa mahery ny 25 gramma par litre ny glisemia. Fimbina siramamy kely foana ny paosy, indrindra rehefa ampiasa vatana be na tsy ny sakafo, satria marihina fa ny hipoglisemia na tsy fampiny siramamy anaty ara-tampoka ny tena mahafanty eo noho eo ny diabetika. Tokony hanana karatra sy hiditra anaty fikambanan'ny diabetika. Eto ampamaranana dia antsitra telina fa mpitsabon'ny diabeta no mamaritra ny dosy d'insuline. Mino izahay fa nanampianao azo ny diabeta mamy mety amin'ny insuline na diabete sucré insulinodépendant ity horonantsary ity. Raha misy fanamariana, fanampiana na fiarahamiasa dia vonona izahay fampidinika, ka entanina ianao hitsidika amin'ny pejy Facebook ny Centre de Santé Mahef Anosy Zato Ouest ary andefa message privé aminay raha ilaina izany. Mankasitraka indrindra tompo.